Izahay nijoro namaly ny antsoantson'ny vahoaka hoe aiza nareo tafika, aiza nareo tafika. Noho ny fampijaliana, fandratrana, famonoana vahoaka, izay no mampijoro anay eto aloha voalohany indrindra. Dia ny faharoa, ny faharoa tsisy hetsika politika teto aminay ity. Sao dia hisy hilaza an'izay indray hoe misy mpanao politika ao an-damosinay. Tsisy hetsika politika ity fa fitiavan-tanindrazana tanteraka. Mahita ny zavatra iainan'ny vahoaka eo Antanimbarinandriana, eo Ambohijatovo sy ny any Ankadifotsy sy ny namany dia mba ontsa ny fo. Dia mijoro izahay amin'ny maha dernier rempart anay. Zay nijoroanay. Ny fahatelo zahay maheno fa reo rahalahinay eny Ivato, ny G6 dia miomakomana te hiditra aty aminay aty androany alina. Dia mba te hiteny ihany aho hoe ry rahalahy aza manaiky baiko tsy ara-dalàna any amin'ny inona moa inona indray miaramila moa? Frère d'armes. Non, ny anona discipline miaramila ny tsy fanarahana baiko ara-dalàna. Sanatria tsy olona mibaiko anareo io no hamelona ny vady aman-janaka na ny vady aman-janako raha sanatria misy raha latsaka. Aoka mba tsy hisy raha latsaka fa mbola tsisy olona milaza ny ho mafy eto Madagasikara ary tsy hiady ny tsangananay fa namaly ny antson'ny vahoaka. Zay angamba fa tsy haiko. Izay le antso nataon'ny ministre teo le hoe hifampiresaka ahoana no azonao mikasika an'izay? Eny tompoko, zahay dia olona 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 ny firesahana. Eh, ny antso tokoa monsieur le ministre hoe hifampiresaka zay tsy ny anaovanay an'izao a ho an'ny vahoaka ho an'ny miaramila ka manaiky zay satria lehibenay izy manaiky hifampiresaka amin'ny monsieur le ministre amin'izay lehibenay ao na chef d'état major satria zay miaramila ny discipline militaire mbola mipetraka foana ary ny tsangananay a dia zay ho an'ny vahoaka ho an'ny tanindrazana ka itsika vahoaka alao tsika hiara-hiasa herinareo teo ny tenenin'ny colonel teo misy a olona namana ihany andeha hanao fisamborana na fanafihana anay amin'ny maha maramila anay a ambara eto fa zay mijoro ary à pied ferme miandry an'izany zay raha ohatra zay fa ny zavatra misy de hoe fandamina satria samy miaramila vonona zahay ny hifandamina vonona izahay ny hifampiresaka handamina an'izao raharaha zao fa ny joroanay mbola averina ihany ary apetraka ho an'ny vahoaka mampalahelo mahita vehivavy reny miteraka atao ohatran'ireny tsy mety zay misaotra Nareo ve hidina hanampy an'ilay vahoaka sa hijanona ato ihany? Teo aloha, ny azonay anampiana azy angamba dia io mbola lacrymogène mbola milatsaka ao Antanimbarinandriana amintsika miteny izao io. Ajanony io fa io no anisan'ny mampitsangana anay izao. Mety hiafara hatramin'ny hoe nareo mihitsy ve le tarika mivoaka eny amin'ny président hoe tompoko raha ohatra ka Tsy andraikitry ny maramila zany. Ankinina amin'Andriamanitra daholo. Tsy andraikitry ny maramila. Miaramila tsy natao hagnano grevy dia hitarika vahoaka. Ny adidinay miaro ny vahoaka. Zay fotsiny no azoko ambara aminareo. Salama daholo e! Hanao vidéo vetivety aho an, fantatrao inona ny antony an amin'ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao. Tsy haiko ny tena izay miteny malagasy an, fa raha ataoko hoe inona ataoko hoe vonjimaika ohatran'ny maivana loatra. Ho ataoko hoe tandindoza lasa ohatran'ny hoe lasa resaka ohatran'ny hoe météo an, fa ho ataoko amin'ny teny frantsay hoe en état d'urgence ny any Madagasikara, en état d'alerte ny ao Madagasikara amin'izao fotoana izao. Fanambarana ny maramila teo no lazaiko. Fa zay zany ny situation amin'izao fotoana izao aloha. Zao zany tsika amin'izao a, tsy hoe tsy hoe miditra plan A tsika na plan B. Fa na inona na inona ho ataon'i Rajoelina, na hanangana governemanta izy a, na hanangana governemasaka izy a. Tsisy dikany. Aza manaiky maty lolo amin'izany tsika. Fa efa herim-boatay sisa ny ataon-dRajoelina eo. Raha misy fol fi, raha misy fil folo mitazona an-dRajoelina, fil iray sisa no mitazona azy eo. Zay. Il va démissionner, il va partir, il va dégager. Tsy maintsy miala eo izy. Merci ho antsika eto Frantsa sy ny any ivelany moa resaka rehefa avy eo, ivelan'i Madagasikara fa tandremo tsara. Miandry fotsiny ireo a, hoe io fa mihena ny olona tonga mi se manifester a, mihena ny olona tonga amin'ny manifestation a, raha sanatria izay no miseho dia lazaiko anareo fa tena midingin-drambo indray a ny devoly a, ary tena lasa lasa devoly manan'elatra indray ireo avy eo. Azonareo ka mangataka aho, mangataka mihitsy aho amin'ny vahoaka malagasy, mangataka koa amin'ny vahoaka ao Madagasikara, mangataka ho an'ny vahoaka na aty ivelany, ny diaspora. Tsy hihemotra mihitsy, tsy hanajanona mihitsy aho ny tolona. Amiko aho tsy hilalao tsika, tsy andeha hilalao tsika akory na hoe andeha hiala voly aho, andeha ho any amin'ny manifestation, na hoe olona tsisy atao. Fa io zany tonga dia ezahana mihitsy hoe ho tanantsika hatramin'ny farany. Fa ny situation amin'izao fotoana izao farafaharasiny io an, manifestation iray raha betsaka indrindra. Zay, hevitro zay an, fa efa misy ny stratégie tsinona ketrehana amin'izao fotoana izao en parallèle par rapport ny zavatra miseho eny an-dalambe. Zay tiako tenenina. Mila tanantsika mafy io hoe ho voatazintsika, ho voatazintsika koa ny mason'izao tontolo izao, ny presse, ny médias internationaux. Ary aza adino fa zao tena marina mihitsy misy ny gaigy mpamadika ao amin'ireo mpanao politika ireo, ao amin'ireo dinosaures politika ireo. Ka tena miala tsiny ahako, efa misy nomeko moa aloha, fa na zoky lisany, na ray aman-dreny lisany nareo a, Tena miala tsiny aho fa vous etes des connards. Ity semaine ity an, misy miantso tsika hoe guerre de com io sisa. Misy miteny tsika hoe guerre de nerf io, zay filazanareo azy. Fa dia zao, miady tsika fa io tsy maintsy miafara amin'ny réalité io an, bientôt. Dia ho hitantsika eo, iza ny hibaby an'ilay hoe nenina tsy ao aloha fa ao afara. Eto aho dia hanipy teny kely ho an'ny polisy sy ny gendarme sy an'le le mixte, hum, indrindra nareo amin'ny anti kidnapping. Zay no tiako tenenina. Efa nataon'i Sahavelo ny nahafaty ny lisany. Ny potehan'i Sahavelo ny fiainan'ny lisany, ny hoavin'ny lisany. Dia jereo io Rabiby io, Rabiby io mandry izy, mandry ny sainy, miadana izy. Fa tsy ho tafarina eo lisany. Zay fotsiny no avoakako. Miaraha amin'ny miaramila, miaraha amin'ny vahoaka. Fa ho sahirana isany. Za tsy hiresaka amin'ny zavatra iangarana amin'ny G6. Fantatr'isany tsara ny situation ao. Fa zay le izy, zay le izy rehefa dondro pe, rehefa dondro pe de zao ny alehany. Fa miaraha amin'ny vahoaka, miaraha amin'ny maramila. Satria mila force, ary zay teneniko amintsika vahoaka, mila force antsika vahoaka miresaka capsat io. Tsy mila mitsambikina alohan'ny baolina mihitsy tsika fa tandremo tsara. Azonareo fa mitambara aloha, mitambara force mafy tsara. Fiarahana amin'ny vahoaka. Zay, zay no tiako tenenina androany a. Miandry an'izay vaovao tsika. Ho an'ny message kely ho an'ny box rehetra rehetra. Miandrasa ny lera hariva. Izay vao atao izay tokony atao, miandrasa ny lera hariva. Izay ary aloha fa Samy velon'aina, samia velon'aina, ny vahoaka, aza adino fa ny vahoaka foana no tompon'ny fahefana, ary tsy maintsy mandresy io vahoaka io. Rajoelina izany a, tsy, inona moa le hira mahafinaritra anareo iny, le tonony iny, Rajoelina tsy maintsy miala fa mahasosopory, teny malagasy izany, miala tsiny. Zay ary fa samia velon'aina, miandry tsika dia ho hitantsika eo ny fandehany. Salut daholo.